Manana iray minitra ve ianao hisaorana an'Andriamanitra fa tafatsangana teo ambony fandriana? Ary zarao ity vavaka ity ho an'izay olona mila vavaka. Tompo ô, Ianao no Andriamanitry ny fiainako, Ianao no fofonain'ny aiko, Ianao no fahazavan'ny foko. Mankasitraka Anao aho tamin'izay rehetra nataonao teo amin'ny fiainako sy izay rehetra mbola ho ataonao amin'ny alalako. Tompo ô, mangataka Aminao aho mba ho fenoinao ny fiadananao ity tontolo androko ity. Tahio ny asako ary arovy amin'ny loza aho. Aoka ny sitraponao no tanteraka amin'ny fiainako. Ampo ahy ny fahasoavanao ary aoka ny fiadananao hiaro ahy. Tompo ô, mivavaka ihany koa aho ho an'ny ankohonako, ny namako, ny mpiara-miasa amiko ary ny mpiray vodirindrina amiko. Tahio, arovy izy ireo. Aoka hikasika azy ireo ny fitiavanao ary fenoy ny fifalianao izy ireo. Eo am-pelatananao no ametrahako ity tontolo andro ity, ka izay rehetra lazaiko, ataoko, eritreretiko, ho voninahitrao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany. Amen.